Sary aseho sy ifantohan'ny fitondrana Rajoelina rehefa fetim-pirenena tahaka izao ny endrika rehetra maneho fa mandroso i Madagasikara. Tetikasa haitraitra samihafa, fitaovana ho amin'ny rendrarendra izay tombontsoan'olo-mihitsy. Ireo amin'ny ankapobeny no andaniana ny volam-panjakana. Eo anatrehan'izay, mandefitra ny vahoaka an-tapitrisany miaina ao anaty fahasahiranana samihafa, raha tsy hilaza afa-tsy ny hanoanana, ny krizy ara-pahasalamana, ny olan'ny jiro sy ny rano, ny tsy fisian'asa sy ny maro hafa. Mampanahy ihany hoe misy ray aman-dreny na filoham-pirenena mpiahy ve ny Malagasy, hoy ny filohan'ny antoko Kintana eo anatrehan'izany. Tsy mbola firenena tokony hanana fahafahana handany vola betsaka amin'ny fankalazana makotrokotroka i Madagasikara raha izao fahantrana izao, raha ny fanehoan-kevitra hatrany. Satria anie ny mpitondra antsika werawera no mamaika anazy fa tsy hoe ny vahoaka ao aminy hijery afomanga falifaliana eo nefa avy eo izy tsy mihinan-kanina. Zany raha mahafinaritra anao. Mahafinaritra anzareo fa tsy ny vahoaka. Tsisy politique mazava zany, tsy mipetraky mihitsy ny politique mazava tena hoe ho an'ny vahoaka eto fa politique ny werawera ny misy eto. Fandaniam-bola fotsiny zany io e, fandaniam-bola. Tsy miantraika amin'ny vahoaka. Falifaly izy mahita afomanga fa avy eo izy tsy mihinan-kanina, maty izy tonga an-trano tsy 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 mihinan-kanina. Zany ve ho ataonao? Ka aminay a, tsisy dikany hanaovagna an'io fandaniam-be vola io fa tany efa mandroso managna maha izy anazy manao an'io, tany hoe izy mitantagna harenany de falifaliana amizay vahoaka an, f'ity vahoaka mijaly eto ireto nefa anao mandany zavatra vola amin'ny fahalifalianao. Tsy iainan'i Andry Rajoelina ary tsy miantraika aminy izao fahasahiranana samihafa iainan'ny vahoaka malagasy izao ka tsy maharototra azy raha ny fanehoan-kevitra hatrany. Io anie nanaovana an'io nisy pariny falifaliana anao fa izy no tena manana izy mpitondra no manana interet bebe amin'io vola paosiny fa anao falifaliana anao amizay mi payer magnefa vahoaka efa maty eo mi payer igny vola laniny igny satria vola notsaina io fa tsy vola volany atsika de mitrosa vola foana de zay zay no tena mampalahelo ho faty eto daholo asika tsy tafavoaka ty tsy tafavoaka ty ny atahorana eto de hisy Ady sy ambatsika malagasy eto satria misy sasany tsy tiana hoe tsy vokarakara, misy faritry vokarakaranareo izay izay tena atahorana. Mila tonga saina ny vahoaka malagasy ka tsy tokony ho voarebireby amin'izao fisehosehoana sy endrika ivelany izao intsony, raha ny fanehoan-kevitra hatrany. Hafatra ankolaka mampiseho izao fa tsy laharam-pahamehana amin'ny fitondrana Rajoelina ny fiahiana ny sosialim-bahoaka. Mariky ny tsy fahaiza-mitantana sy fitiavan-tena ny tsy fampifanarahana ny fandaniana ny volam-panjakana amin'ny filana mahasoa ny vahoaka raha ny fanehoan-kevitra hatrany.